Alléluia. De amin'ny fifirina lehibe indray raha lasana bavamalala no ianona amintsika amin'izao fotoana anio izao a. De faly miaraba anareo a atratran'izao andro anio izao indray a ao anatin'ny fandarantsika. Vavaka fiambenana zay rano amin'ny fandarana andramika izao a, ny Aki radio a, ny Aki media, ny mpikamba anatin'ny vavaka fiambenana ary a ny groupe a zay maharesy a indrindrandrindra zay miaraka aminay eto a mantontosa an'izao fandarana zao ka de fiadanany tompony eo amintsika tsirairay avy a matoky sy mino fa mahery tsara daholo indray tsika rehetrarehetra matoky sy mino ary avana malala fa ifampahereto indray tsika am'ty anio a ity de fiadanany tompony eo amintsika tsirairay avy a raha androany no vao tonga eto a de teteny aminao hoe tsy kisendrasendra kory a izao ahatongavanao eto zao a tena tsy araky ny torotentsika tamin'ny sabata alina iny a de teteny aminao hoe voasoratra zao fa ho misy afatra omena Andriamanitra anao am'ty androany ty raha androany no vao tonga eto de tonga soa ary de maritatra amin'ny farany fa ifampaherentsika anatin'ny adiny ray sasany a ivavaky tsika fanombohana ieno hiritsika ieno torotenitsika ieno famelabelaranytsika de ieno hiritsika de ivavaky tsika de ivavaky ao an'ny firenena tsy misaraky eto tsika androany raha tsy mahery daholo a ka de samia tahin'Andriamanitra daholo a isika rehetrarehetra faly mahita anareo ary tsy niona moa tsika maly a fa efa tamin'ny sabotsy tsika niona de androany ndray tsika de iona eto a de fiadanao tompony eo amintsika tsirairay avy matoky sy mino fa mahery tsara daholo nareo indrindra ianareo zay tafaraka taminay a tao anatin'ny fivadikanina tao anatin'ny fivadikanina telo andro zay nataotsika de fifaliana ho anay a de miaraba anareo eto indray azo lazaina hoe départ vaovao indray satria hanao herintaona vaovao indray tsika ary isa-taona tsika manao fivadikanina telo andro reny amin'ny herintaona indray ny rendez-vous atsika raha mbola tsy tonga any amin'ny raha an-lanitra Jesosy halleluia de tahiny tompo daholo a isika tsirairay avy a de matoky fa ao anatin'ny herinareo tsara am'izay nareo zao a efa sakafo tsara efa mahery tsara ny ara-panahy iny tsy mihitsana tsony iny a halleluia nofo mety nihitsana ny poaniny mety niena kely a fa ny ara-panahy tsy mihitsana tsony iny a marafa tonga any an-danitra mialoha ny vavahantsika ho an'ny fandarana ary a de raha androa moa ny ekiperaka amiko raha nabavy mamia avy any Koweït ivavaka ho an'ny fanombohana raha nabavitsika Lovely tina avy eto Frantsa no hitondra ny tenin'Andriamanitra de raha nabavy Iama avy any Koweït ihany koa no hitondratsika ny vavaka ho an'ny firenena nefa de miroa azy roa de rabanareo raha nabavy Aina no tafiditra teto voalohany teny tompo raha nabavy Aina raha nabavy Erika IRTCR Rodine Marie Rolianis Rolianis Mapionina Aimé Lovely Tina Erika Rak aiza daholo zany Verselina mialatsiny fa écran rony jereko de Naira Keron Itody Raonso Aimé Lovely Tojo Mikael Erika Rak efa narabaiko teo Marijo Iajasy Kapatitsy Marie Gilda Tahiry Mario arabainy Tahiry Mario a vita batisa omaly a rahalahy Tahiry Mario a faly be zany hitan'se vita batisa de mirena tsara zamiova maretatra amin'ny farany a zay mahatratra amin'ny farany any no vonjena ary de azarina tsony ny tapakila azonao tao anatin'ny batisa ny sitrapony devolo de niakany ny angalatra ny tananao a fa tany mafy zay ananao a mba tsisy akany satroboninahitra rahalahy Tahiry Mario a de tahiny Jesosy Marijo Iama Noélie Fanto niara-ny fadianana taminay zay niara-ny fadianana rehetra teto a teny eniko daholo Verselina ary Tojo Mikael Erika Rak ny groupe zay maharesy rehetra ny fadianana daholo telo andro a fa akoatr'izay zay mbola tsy anatin'ny groupe zay maharesy a de nahafinaritra be zany atao hoe ry Noélie Fanto ry Miranary Malala alleluia niaraka taminay tao ry Sandola mpianarakoto moa efa ao foana ry Robin Full of Grace niaraka taminay tao nahery tsara mihitsy alleluia Ianitra ny Irina tao koa reny Razana Monika Tina Malala kiza moa fa tsy nareo rehetrarehetra Lantiny Irina tahiny Jesosy Angela io tao koa Terira Albenja tahiny Jesosy Elisa Tsiala tahiny Jesosy Tsiry Amboara Miel niaraka taminay teo halleluia Angela io efa ny fo de ho tahin'Andriamanitra tsika tsirairay avy a de marita rehetra amin'ny farany mino zatreza ndotsika aloha ivavaka ho an'izao fandarantsika zao a ndao ampandrosotsika ny anabavitsika mamia
ivavaka ho an'ny fandarana teny tompo a ranabavy mamia anao a ny fitenenana mbola hiara ivavaka saotranao izay Andriamanitra no fitandarana sy famindramponao saotra Jesosy ny amin'ny tombonandro saotra Jesosy ka mbola tonga amin'izao alina mangina zao ka andeha hiaino ny teninao Andriamanitra misaotra ny fitantaranao satria mbola fahasoavanao an'i Jesosy natozy tsirairay avy ka ankehitriny Andriamanitra hiaino ny teninao hanao an'i Jesosy ny angatahako amin'ny tenin'ny mpanomponao izay hitondra teninao eto Jesosy ianao ani anindry ny lelany Jesosy ianao ani irotsaka ho ampony tsirairay avy izay hiaino ny teninao Jesosy tena handray ny teny izay afafy Jesosy tena hankatotsy mpiaino fotsiny fa tena ho mpiaino hankatoy ny teninao ary ankehitriny Andriamanitra raha misy fahotana izay tsy araka ny sitraponao natanay ireto ka hifonaka eto anatrehanao mamelany heloka ka mamindrafo aminay mpanota tsy mendrika izay Jesosy ka tonga eto Jesosy mangataka famelan-keloko aminao ary anao an'i Jesosy hitantana izay mbola any an-dalana Jesosy anao any ivimbin'izy ireny anao any anamevana ny din'izy ireny Jesosy tena mba ho tody soamantsara amin'ity fandaharana vafoka fiambenana ity ka misaotra ny fitiavana misaotra ny amin'ny famindramponao voninahitra Alleluia amen Alleluia misaotratsika n'Andriamanitra misaotra ny anabavy mamitsika tao anatin'izany a vavaka ametrahantsika ny fotoana eo am-pirantan'Andriamanitra izay zava-dehibe tokoa ny vavaka tahak'izay a ametrahantsika ny fotoanantsika eo am-pirantan'Andriamanitra Alleluia dia tahiny tompo a isika rehetra izay voaniditra Aried niaraka taminay tokoa Monisy Razafimalahy niaraka taminay tokoa ary naray Tsodrano a daholo a isika tsirairay avy hitahin'Andriamanitra anie tsika rehetrarehetra ary fantatro fa izao fotoana laninao eto zao dia tsy velomaina Alleluia fa tena hanomezan'Andriamanitra anao a ny tambony a na ny fifadikanana na ny feretatory a apahany izay ataontsika eto satria isan'andro moa tsika dia ny antsika ngamba ny live somary taratara indrindra raha ho an'ny olona re mety mpanao live rehetrarehetra resaka fivavahana eto amin'ny Facebook a dia ny antsika ngamba ny anisan'ny faraparany indrindra haiko raha mbola misy manao live aorinan'ny antsika fa hatreto indrindra ho an'ny any Madagasikara dia ny antsika ngamba ny faraparany ka dia tahin'Andriamanitra ny anareo a entinareo matory ty fandarana ity Alleluia dia entinareo matory ny afatra eto raha soerin'ny ana Natalia niaraka taminay tao Alleluia nafinaritra mihitsy ny fiarahana amin'ny zoma ho avy zao a dia fotoana natokantsika iarahantsika manokana ho an'ireo ankizy rehetra izay 50 mianadahy miaraka amin'ny mivady zany hoe 27 mianadahy zany a no niaraka taminay 50 zay no niaran'ny fadianina tao anatin'izay 3 andro izay tao ny efa zatra ny fadianina tao ny efa fandroany tao ny vao ny fady dia voninahitra n'Andriamanitra fa dia nahazo navita ny 3 andro ary tao anatin'izany fotoam-bavaka zany nisy fotoana moa zany ampanantenantsika any Irina Razafimanina niaraka taminay tao koa tahiny Jesosy Koda Leonia tahiny tompo androany vao nitanao teto a dia tonga soa ianao nisy fotoana moa zany teny taminareo hoe misy live mandritra n'ilay 3 andro saingindrisy fa tsy nisy ny antony dia zao tena tsy fona ny tapahana le hafanana le fotoam-bavaka tao anatin'ny groupe tao a dia moavy any ny fotoana ny Irina any a ahafahantsika mandrea ilay tenin'Andriamanitra izay nozaraina tamin'izany fotoana izany fa ny zavatra nafinaritra aloha dia izao azo antoka fanandroso a ny ara-panahinareo a izay a niaraka taminay melo avy litina koa niaraka taminay teo dia amin'ny zoma ho avy zao a atokantsika manokana ho an'izy ireo a are fijona vavolombelona nareo hoe inona no mety mba fahatsapahana inona no mba mety vokatra tao anatin'izany a fivadikanana 3 andro izany ary ny vokany io moa tsy mbola ho hita voary voatanisa amin'io mandritra ny terinandro ity araka tena tamin'ny hoe indray ny iainanareo ary ny zavatra ndraisinareo tao anatin'ny 3 andro ny fadianareo any tsy ao anatin'ny 3 andro na 3 volana na 3 fotoana ny vokatra ireny asa eo amin'ny fiainanareo fa mandra-piavin'i Jesosy nandray zavatra reo dia tsy ala intsony Alleluia dia ho tahin'Andriamanitra anie isika rehetrarehetra zao tsika anao hira anankiray aloha milohan'ny hidirintsika amin'ny tenin'Andriamanitra izay hoetiny anabavitsika Love Litina avy eto Frantsa ifampahery amintsika eto indray izy androany mampandray antsika ihany koa fa rampitso dia isy ihany ny fandarana fa tsy eto amin'ity toerana ity ny ahitanareo ny fandarana rapitso fa any toeran-kafa satria
jeretsika ihany koa ny connexion fa mino fa ohatr' zao ihany ny connexion fa somary andeha lavitra kely ny tenako rapitso de tsy eto toerana tsy eto tokantrano koa zany ny anao ny fandarana fa ny am'izay toerana misy any de any any fakahita aminareo ndray miaraka amin'ny ekipa rampitsoka de samita in'Andriamanitra isika tsirairay avy ndoary aloha tonga de ieniritsika de ao anatin'izay mianatra nirina tsisy azo atao moa am'izany fa de tena teneko anao fanazary anaraka ny compteko anaraka ny liveko amin'ny reto compte reto de sahirana ihany koa mitady fa de tsisy azo atao fa de bizarre tokoa aloha hoe bizarre zao ny zavatra rehetra za zao tsy afaka manao live tsony de tsisy de miaina amin'ny zava-misy tsika fa de samia mahery samita in'Andriamanitra ndoary ienira de ferinetsika rehefa feo mahery izy daholo Hallelujah. Izinan'olo tsy tiaine ifamonjena ny maty ifagnavotany etiondaty ambony tany toy izy miaratsy kapoke miaratsy jale nofatsy tame haso fijalia ty ainy tsy misy heloke izy nan'olo tsy tiaine ifamonjena ny maty ifagnavotany etiondaty ambony tany toy izy miaratsy kapoke miaratsy jale nofatsy tame haso fijalia ty ainy tsy misy heloke Jesus beloatsy fity avanao ae fanomenao ainy soa sarobidy tamako panota faonerao mamela ty ady soako tsy mendrikerao tsy mendrikerao de anono tianaranao Jesus beloatsy fity avanao ae fanomenao ainy soa sarobidy tamako panota faonerao mamela ty ady soako tsy mendrikerao tsy mendrikerao de anono tianaranao izy nandatsaky ty lione to Calvarie nanday ty areteko ty olako nao ty fahoriako izy miaratsy kapoke miaratsy jale nofatsy tame haso fijalia ty ainy tsy misy Jesus beloatsy fity avanao ae fanomenao ainy soa sarobidy tamako panota faonerao mamela ty ady soako tsy mendrikerao tsy mendrikerao de anono tianaranao Jesus beloatsy fity avanao ae fanomenao ainy soa sarobidy tamako Hallelujah. panota faonerao mamela ty ady soako tsy mendrikerao tsy mendrikerao
mendrika raha za jesosy tsy merika ny anonona ny anaranao nefa namoizanao ny ainao nomenao asoa sarobidy amiko jesosy a tsy avelako very maina Alléluia. Minao fa ianao koa mitovy amin'iny mpira iny a. Za koa mitovy amin'iny mpira iny a. Tena tsy mendrika iantsona ny anaran'i Jesosy ary le havana Jesosy a, Jesosy anarana masina, anarana sarobidy. Nefa na dia tsy mendrika ary tsika, tsy tapatapany nomeny anao, fa ny soa indrindra mihitsy nomeny anao a, dia ny ainy. Tsy mendrika an'izany tsika. Fa nataony tamintsika nefa izany a, noho ny fitiavany antsika, alléluia. Koa dia maherezy ianao a, ho tain'Andriamanitra anie tsika tsirairay avy a. Za manokana ambony ny finoko a, fa sady tsy maheno no tsy mahita vidéo a, anabavy mila naralala, dia somary mivoaka kely ianao a, dia miverina, dia mahita, alléluia, mahita indray. Maherezy tsika fa lasa korotandrotana ny resaka connexion, ny resaka fandaharana. Hatramin'izao moa dia tsy voavaliko ny fanontaniana, fa maninona ny compteko no bloquena tsy mahazo manao live tsony, efa voavaliko ihany anefa. Satria izao zavatra tsotra dia izao. Ny devoly a, mahay ny fiteny rehetra ohatran'Andriamanitra ihany. Ka na dia mitory fahamarinana amin'ny teny gasy ary aho, na dia mitory fahamasinana amin'ny teny gasy ary izao fandaharana izao ary isan'andro dia tsy miteny afa-tsy izany a, dia ny devoly ary fantany izany. Ny PDG an'ny Facebook no tsy mahay teny gasy, fa voadika amin'ny ara-dalàna izany. Ary tadidio fa takany Ralala Mario reny zao a, izy moa tsy teto amintsika vita batisa fa vita batisa ohatry atsika ihany koa izy. Fa zao fahavoazana ho an'ny devoly nge raha van'izany olona, fahateantoka an'ny devoly nge raha van'izany olona ray vita batisa zany. Ary raha ohatra hoe fahateantoka ho an'ny devoly, tadidio fa isaky ny mahita olona ray ianao miditra amin'ny fahamarinana, dia tsy ho andevo tsony nge iny olona iny e. Ho fantatrareo ny marina, ary marina nafaka anareo tsy ho andevo. Iza ilay manandevo? Tsy tsika samy tsika, ary tsika samy tsika tsy mahazo mifanandevo izany. Aza vela misy manambanimbany anao izany, fa tsika olombelona dia noharian'Andriamanitra mitovy tahaka ny endriny, halleloia, na fotsy na mainty na mavo na mena. Fa ny devoly ilay manandevo. Ny afaka ny olona tsy andevon'ny Satana tsony dia fahafantarany fahamarinana, ny fitandremany fahamarinana, fandehanany amin'ny fahamasinana. Dia tsy mampaninona bloqueny compte-ny Rahalarado a, tsy afaka manao live a, sarotsarotra lasa tsy ohatry ny taloha tsony, fa tsy maninona izany. Hiezaka foana tsika, mandrapahatonga ny fotoana tsy ahafahantsika tsony a manao ninina amin'ny compte rehetrarehetra ireo a, dia tanokatra compte hafa indray tsika. Mandrapahatonga ny zay rehetra any, mandrapahatonga n'izany aloha dia izao eto foana tsika. Dia teditedavy rehefa misivy, fa tsy hainy intsony izay ho tenenina anareo hoe inona tokony atao mba hitanareo izy a, misabonevy nareo amin'ny compte a, ray aloha izay. Fa roa manarakaraka an'izany, ianareo rehetra izay maniry ahita hoe ahita ny live rehetrarehetra izay mandeha eto izany, dia afaka atsofoko ao aminatina manana groupe zay. Misy groupe vitsivitsy moa eto. Fa le groupe ho an'ny sarababem-bahoaka, manana groupe anankiray zay a, dia atsofoko ao nareo a, dia isaky ny misy live ohatr' izao, zay zao nahitany anabavianitra nirina teo, ao amin'ilay groupe izy, sa tsy ao moa ianao tsy tadidiko, dia tonga dia tao anatin'iny vidéo iny nahitany an'izao live izao. Ka rehefa tianareo dia ampidiriko anareo a, tsy misy olana. Ao amin'ny groupe fotsiny dia mba engaviana hoe nataontsika hianoana Aki Radio,
nataontsika enona fandaran'andramoka izao ihany ny ao fa tsy hoe andefasantsika zavatra afakory efa ampytsika ny eto zay ary maireza hotain'andriamanitra zay ny zavatra resantsika fa olikaran'oroso soa meva itodiraonso bienheureux fanahy masina mbola sy narabaiko te tiana malala fanarabaiko erikaraka alleloia tahiry mario mama valtina mirana ary lala tahiny jesosy daholo tsika rehetrarehetra za mora pitso ho tenenatsika ao ihany de zao ho anareo zay ampidirina amle izy tsy atokory nareo no miteny satria tsy hitako tsony commentaire nareo rehefa ary diniko fa any anaty mp any nareo no miresaka RTCR za mora pitso tenenanareo ihany so sendrasendra hoe fakahitahita any tsika za zany raha pitso ohatr'zao any Bordeaux misy de raha misy aminareo zany akaikaiky ny Bordeaux any ka mba te iona kely amiko mba te ifampahery dia afaka miona tsika zany hoe raha pitso teritery satria misy ny couvre-feu satria tonga any Bordeaux eo amin'ny dimy ariva amin'ny enina eo dia ny raha afaka pitso maraina alohan'ny andanako de à Paris ndray zany no afaka mba mifankahita kely tsika mifampirarisoa mifampitsodrano raha misy nareo ny akaikaiky ny Bordeaux any zany de any Bordeaux raha pitso tahaka zao mahereza daholo doary eno ten'andriamanitra vetrantsika araka amin'ny anabavy Lovely Tina mahereza daholo de rehefa tsika miona eto tay tompo ranabavy Lovely Tina anao ny fitenenana tahiny tompo pastera de tahiny tompo ihany koa tsika mpiaino tsirairay avy de raisiko fahasoavana ho amo ry havana noho izy rahako ny tenin'andriamanitra amintsika am'izao aliny vavaka fiambenana zao de ny tenin'andriamanitra hitantsika ao Matio toko 5:15 ka hatramin'ny 7:10 Matio toko 5:15 ka hatramin'ny 7:10 zay mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy hoe ary noho ny tonga tao Kapernaum Jesosy de nisy kapiteny anankiray nakao aminy ka nitaraina taminy nanao hoe tompoko ny ankizy lako mandry ao an-trano marary ny paralysisy ka mijaro loatra de hoy Jesosy taminy ho avy aho asitrana azy fa namaly ilay kapiteny ka nanao hoe tompoko tsy mendrika hidiranao ambanin'ny tafotranoko aho fa mitenena ihany de ho sitrana ny ankizy lako fa izao koa mba lehilahy manandehibe ihany ka manana miaramila zay feheziko ary raha hoy izao amin'ny anankiray mandehana de mandeha izy ary amin'ny anankiray koa avy de avy izy ary amin'ny andevolaiko atao izao de manao izy ary noho nare zany Jesosy de gaga ka niteny tamin'izay nanaraka azy hoe lazaiko aminareo marina tokoa fa tsy mbola nahita finoana lehibe toy izany aho na de tamin'ny Israely azy ary lazaiko aminareo fa maro ny avy any Atsinanana sy avy any Andrefana no tonga ka hipetraka hiara-hinana amin'ny Abrahama sy Isaka ary Jakoba any amin'ny fanjakany lanitra fa ny zanaka ny fanjakana iarina any amin'ny maizina ny ivelany any no isy ny fitomanina sy ny fikotroany ify ary Jesosy niteny tamin'ilay kapiteny hoe mandehana tongava aminao araky ny nonao de sitrana tamin'izany oro zany ilay ankizy lahy alleloia tena mahafinaritra be zany resaka finoana zany ry havana malatsy zany tantara zany tena mahakasika ana manokana io tantara io de ny soramandro moa ireo ambony de mivaky toy izao hoe ny nahasitranan Jesosy ny mpanompon'ilay kapiteny misy olona be da be teo sitrany eto za tena mino de zao ry havana malala andro vitsivitsy moa zay teto amin'ny fandaharana andramoko izao nisy fifadikanana nandritry ny 3 andro zay mifarana tamin'ny alahady teo de za fifadikana zany ry havana malala lazaiko anareo eto mbola andro voalohany de fa tena be da be ny ankizy ny asan'Andriamanitra sy efa nandray valim-bavaka sahady ary tsy laingako zany fa tena nisy mifanatrian'Andriamanitra be tao de betsaka nitondra enta mavesatra teo anatin'Andriamanitra tao anatin'izany fifadikana zany de tena inoko fa samy mbola mahana-pinoana lehibe za rehetra nanao an'izany fa handray valim-bavaka sy mbola hitohy ny valim-bavaka ry havana alleloia na zao fizarako tenin'Andriamanitra aminareo zao za de fa anisan'ny valim-bavako ry havana malatra satria nahoana fa niriko arangatako amin'ny Andriamanitra foana ny anao ny asany de zao za natateraka an'izao fitoriana zao de tena isorako an'Andriamanitra de isorako ihany koa any rady rakoto salama mivady an'ity aky radio ty satria tena itia anisan'ny kolokolo ny ara-panako sy nampatonga na bebe kokoa hatrano mifikitra amin'izany asan'Andriamanitra zany sy nanadino ny asa ratsy tsy nentina tao taloha ry havana malala de zao mila ianao mandray fanapahan-kevitra koa ry havana mba hifandray hatrany amin'Andriamanitra raha te hitoetra eo ambany elatr'Andriamanitra sy ho arovany ianao ho aovan'Andriamanitra io tantaram-piainanao io raisinao zany fanapahan-kevitra zany ry havana malala ho soloany fitahina ho
hosolony fahasoavana zany zay rehetra tianao ahitsihitsy any aminao any sy tianao sitranina de zao antom-pisitsika io Andriamanitra io mily sika mandray tanteraka anazy ao am-potsika ry havana malala fa Andriamanitra mpanasitrana io Andriamanitra io. Za zao ry havana efa nisy fotoana nijoro vavolombelona teto tamina nasitranan'Andriamanitra anahy sy ny nanafahany anahy de tena niasa tamin'Andriamanitra de eto moa za ry havana malala teny amintsika tsirairay avy ny zavatra tsy takatry ny saina ny kasihan'Andriamanitra anahy foana mba hifikirako aminazy hatramin'izao tsika amin'ny teny zao sy ny alako amin'ny fanao ratsy rehetra. De zao ry havana niantso sy nitady an'Andriamanitra za nentiko teo amin'Andriamanitra tamin'ny fifonana tamin'ny fanetretena sy fitondran-tena lalina ry havana ny zavatra tsy nety ny tsy famendrena rehetra tsapako nampalahelo nataoko an'Andriamanitra taloha de novain'Andriamanitra tanteraka ry havana malala amin'ny fiainam-panahiko ankehitriny. Aleloia. Ary nanomboka teo za nazoto nandinika n'io tenin'Andriamanitra baiboly io, nanomboka teo nazoto nankafy ny fifandraisana tsy tapaka amin'Andriamanitra. Be da be ny olona tsy micomprendre an'izany tsy zany fifandraisako amin'Andriamanitra zany de ao moa ny tsy miala ao ny fa tsy mampanina. Nanomboka tafapakalala tapoko ny fitiavana an'Andriamanitra sy ny hatsarany de sahatriko foana ny andinika ny baiboly io sy hiteny resaka momba an'Andriamanitra amin'ny olona manodidina fa indraindray moa misy mandray misy ny tsy mandray zay mbola angatahana amin'Andriamanitra foana mba andraisan'ny olona sy kasihan'ny olona tahaka ny kasihan'Andriamanitra anahy. De zao ry havana malala anisan'ny tiako kasihan'Andriamanitra koa ianao de za zao moa tena na hoe nangataka foana namoritra ny lohaliko sy ny talao tamin'Andriamanitra za hoe Jesosy o tehirizo aho za hifikitra aminao mandrakariva satria tena fatako tsapako loatra ary mamy ny fifandraisana aminao ary tsy teo tafalatsaka tsony amin'izay zavatra tsy nety tsy mifanaraka amin'ny sitraponao tsony aho za fa te hanatratra n'ilay tanjona izay resanao amin'ny baiboly de ilay fanjakanao zany. De nanomboka teo za ry havana malala tsapako fa ren'Andriamanitra ny fitarainako sy ny fitalaoko taminy ry havana satria de tena mikasika an'Andriamanitra. De isaky mamaky baiboly za nandefasan'Andriamanitra ny teny amin'ny salamo 7:100 ty satria vao manokatra baiboly de io foana no voajery masoko de io za hoe ty ny teniny atolotr'Andriamanitra anahy satria reny sy voarainy ny etaeta-poko amin'le mangetaeta anazy de toy izao moa le vaky ny teny hoe atao poky ny iraketako ny teninao mba tsy hanitako aminao. Aleloia. Nanomboka nandraisako an'io teny io ry havana malala tsy nisaraka tamiko tsony io teny io fa de hoentiko manaraka anahy amin'izay toerana rehetra alehako any anatin'ny posiko any anatin'ny poketrako any anatin'ny portefeuilleko de isaky misendra toerana tsy afahako manokatra baiboly za de iny voarainy tanako mba hampatsiahy ivan'Andriamanitra anahy hoe tandremo azadino raketo am-ponao ny tenin'Andriamanitra fa ao ihany no ahitanao n'ilay tanjona zay tianao tratrarina le nangatanao anaty amin'ny vavaka. De tena mahafinaritra zany ry havana fa nanomboka teo za ozy izy nareo de soratako amin'ny taratasy kely be da be foana koa ny tenin'Andriamanitra hafa toko sy andinina. De rehefa any amin'ny toeram-piasana koa de za moa tena mifandray be amin'ny olona miara-miasa foana de na ny olona faly be miaraka aminahy de izarako tenin'Andriamanitra rarotiko mihitsy de omeko an'ireny tapaka taratasy misy toko sy andinina amin'ny tenin'Andriamanitra reny. De zao ry havana tena ianao koa mila manam-pinoana mba raha teo sitran'Andriamanitra fa fantatr'Andriamanitra io toe-ponao io raha tena hoe mangetaeta azy marina io fonao io fa aza mamitaka ny tenanao ianao fa ianao indraindray isika mihitsy moa zany indraindray manao zavatra ohatra hoe manana fitondran-tena mendrika eo amasiny olona be da be nefa ao anatintsika ao feno lotoloto de indraindray koa misy zavatra fentsika mitakotako nany zay everitsika fa tsy hitana ny olona nefa hitan'Andriamanitra fa Andriamanitra mpamantatra amin'ny voy io Andriamanitsika io. De tena mila mihevitentsika ry havana de tapao ny hevitra raiso ny fanasitranan'Andriamanitra tahaka nanasitrana any anahy de tahaka ny nanasitrana any an'ilay kapiteny io zay hitantsika tamin'ny Matio zay mivakitsika teo satria tao amin'le ozy le kapiteny hoe tamin'ny nanazava tamin'i Jesosy hoe zaho izy manana miaramila feheziko de rehefa miteny amin'ny anankiray hoe mandehana de mandeha rehefa miteneniko ny anankiray hoe avy de avy rehefa tenena hoe ny andevy lano izy hoe ataovy zao de manao izy de
de ozy-dridr'Andriamanitra tamin'izany hoe mbola tsy nahita finoana lehibe tahaka an'izany za, de ianao koa tokony hanana finoa lehibe tahaka an'izany, alao tahaka izany ry havana, za aloha tena akatahaka e. Ianao koa mila mandray fanapahan-kevitra dian'izao de ampitombo iny finoanao an'Andriamanitra, apetrao aminy mombamombanao rehetra fa jiro manazava ny lalanao io tenin'Andriamanitra io ry havana sady manova. De raiso am-ponao ny tenin'Andriamanitra, de afaka soratanao ohatran'le nisoratako nataoko tamin'ny tapaka taratasy be da be io koa raha toa ka hoe zay no ampitombo ny fifandraisanao amin'Andriamanitra fa tena nahitako vokany io de tiako ahitanao vokany amin'ny fiainanao ihany koa. Marina fa tsy hitantsika maso zany Andriamanitra zany fa rehefa mitaraina azy amin'ny alalan'ny vavaka sy ara-pinoana tsika de miaino sy mamaly io Andriamanitra io fa tena ilazako anareo eto zany. Tenena mihitsy ianao hoe tsy maintsy sitrana za, tsy maintsy ho hafa ny ngeda sy ny olako rehetra izay manakivy anahy io, fa ianao mila manana fifandraisana amin'Andriamanitra. De zao ry havana malala, rehefa sitrana koa nefa ianao tena rehefa nahatsapa ianao famindrapon'Andriamanitra, rehefa nahatsapa ianao ny zava-mahagaga nataon'Andriamanitra teo amin'ny fiainanao de aza mijanona fotsiny amin'izany fanasitranana zany ianao fa manomboka eo, aza varim-bariana tsony fa mianoa ianao ny tenin'Andriamanitra, manaova ianao ny sitrapon'Andriamanitra. Tanteraka io sitrapon'Andriamanitra io aminao rehefa katoavinao ny didiny, rehefa tandremanao ny fahamarinany sy ny fahamasinany satria mampianatra anao tandrina an'izany indrindra io tenin'Andriamanitra io ry havana malala. Raha tsy mbola hitan'Andriamanitra ao anatinao ao ny fiovana ry havana malala, fa mbola tsy mahafoy an'izao karazana ota sy zavatra mahafinaritra zao tontolo zao ianao de tena tsy asa aminao Andriamanitra, satria Andriamanitra tsy mba manery anahy, tsy mba manery anao hoe tsy maintsy vakio io baiboly io na hoe miovay ianao hanana fitondran-tena mendrika, fa manome safidy malalaka atsika Andriamanitra de anjarantsika misafidy hoe aiza ny lalana le tianao tafitanao sy ahavoavonjy anao. De zao ry havana tian'Andriamanitra ho tanteraka aminao io toko sy andininy amin'ny io amin'ny 1:12 amin'ny Matio io izay mivaky toy izao hoe ary lazaiko aminareo fa maro ny avy any Atsinanana sy avy any Andrefana no tonga ka hipetraka hiaraka hihinana amin'ny Abrahama sy Isaka ary Jakoba any amin'ny fanjakan'ny lanitra. Aleloia. O ry havana malala, za aloha tena mba maniry an'izany hiara hihinana amin'ny fanjakan'ny lanitra zany tsy haiko ianao raha mba maniry an'izany koa ianao. De misy amin'ny 12 tena tsy tiako hiatra aminazy zany de tsy tiako hiatra aminao koa ry havana malala le 12 izay milaza hoe any amin'ny maizina any ny ariana ny any ivelany any izay zanaky ny fanjakana de any nisy ny fotoamanina sy ny fikotroan'ify. O ry havana malala, aoka mba ianao no anisan'ilay avy any Andrefana sy avy any Atsinanana satria zao eto a Frantsa ianao miaino io tsy haiko any Madagasikara, eto amintsika mpiaino eto misy ny avy any Suisse, avy any Allemagne, ny avy any Koweït, any amin'ny toerana maro isan-karazany samihafa izay tian'Andriamanitra handreny teniny, handrehan'izao hafatra izao. De engany ianao mba ho anisan'ny hotsongain'Andriamanitra amin'izany toerana Andrefana sy Atsinanana sy Atsimo sy Avaratra zany ry havana malala, mba hiray latabatra amin'ny Abrahama, Jakoba, Isaka any amin'ny fanjakan'Andriamanitra any ry havana malala. Tena marina zany ry havana malala, tena zava-tsoa zany. De zao ry havana malala, isika tsirairay avy reto mila miverina amin'Andriamanitra, mila manana finoana lehibe an'Andriamanitra mba hampitomboina hatrany ao am-ponao koa ny finoana an'Andriamanitra sy ny fitiavana an'Andriamanitra, mba hanolo tena amin'Andriamanitra ianao amin'ny fanetrehan-tena sy feno fahendrena ry havana malala de ho sitraniny ianao tena marina zany fa any amin'ny Hebreo 1:21 any de ozy ny tenin'Andriamanitra hoe fa raha tsy misy, fa raha tsy amin'ny finoana ozy izy de tsy misy azo atao ahazoana sitraka aminy fa izay manatona an'Andriamanitra de tsy maintsy mindro fa misy izy satria mpamaly soa sady ho an'izay mazoto mitady azy. Tena zany hoe mila mindro. Aleloia. Tena tsara be zany ry havana de eto antenaiko fa ho tanteraka aminao zany tenin'Andriamanitra zany de mankasitraka atsika zany hiaino hatramin'ny farany ry havana malala. De mino koa za fa ho tsapanao manomboka izao ny fahatsaran'Andriamanitra sy ny fahalebiazan'Andriamanitra ry havana malala de hamaly fitian'Andriamanitra ianao amin'izany zavatra rehetra zany. Tianao Andriamanitra de voninahitra ny eo an'Andriamanitra irery ihany hatramin'ny taloha indrindra ka ho mandrakizay. Aleloia. Amen. Aleloia. Sotra betsaka ny anabavintsika. Mary Lovelitina izay nitondra ny tenin'Andriamanitra tamintsika teto tamin'ity androany ity. Aleloia. Tsy haiko aloha nareo fa za manokana tsy hoe fandokafana fa tena fampahirezana ary tena amin'ny zava-marina fa za mahery. Aleloia.
midina ohatry ny tantely mihitsy le tenin'Andriamanitra misaotra ranabavy Lovely mitonom-bositra mahafinaritra be sady mandroso be no tena hita mihitsy hoe mezaka manao zavatra tsara ho an'Andriamanitra ny zany rehefa manao zavatra tsara ho an'Andriamanitra sika za tena mahafinaritra amin'ny mieritreritra an'izany ary hotahin'Andriamanitra ne ianao hotahin'Andriamanitra ianao ary atsovin'Andriamanitra andalo fotsiny zany zavatra zava-tsoa ataonao zany ho an'reto mpanompo miaino izao fandarana izao amin'ny androany ity ka dia mitombozitra dia alefa n'Andriamanitra lavitra be ange ianao amin'ny asan'Andriamanitra izay apetrany aminao dia misaotra anareo ihany koa mampahery azy ireo fisaorana fankasitrahanareo ireo dia atonga ny anabavy Lovely androso bebe kokoa anao tsara noho indray izy amin'ny heriny tsy amin'ny heriny intsony tsika moa zao efa 7 zao mpitory teny tsisy hoe amin'ny heriny intsony fa dia tsika momba mitatra zeo tsika taloha tadidinareo zay mivady reny aloha manao an'ity toriteny ity dia aveo nisy anankiray 2 3 dia nisy anakefatra mpitoriteny dia aveo neny tombo dia zao 7 zao nisy any mpitoriteny eto amintsika eto 7 alleluia dia isaky ny 20 andro zany vao mitory raha ao zany mampina dia isaky ny 20 andro vao mitory faly Raheritovo Mama Valtina Nairakeron Jonathan Andonirina Suzelle reo mbola tsy voarabako teo Fleur dia tahiny tomporazana Monique Sondola Emy Manambotso Roly Anisha tahiny Jesosy isika rehetra alleluia dia makasitraka matitoko fafito iresaka finonotsika eto alleluia ary resaka ny vokatson'ny finoana fa misy vokany ny finoana ary misy cadeau ngeza be ho an'ny olona izay manam-pinoana ny nasitrana Jesosy zany mpanompon'ilay kapiteny moa dia misy kapiteny efatra malaza be ao amin'ny baiboly voalaza tao amin'ny baiboly ny kapiteny anankiray dia io kapiteny io ny kapiteny faharoa dia ilay kapiteny nanombo an'i Jesosy teo ambony hazo fijaliana ilay niteny hoe marina tokoa fa zanak'Andriamanitra ity raha ty ny kapiteny fahatelo dia malaza be ilay lohany ilay lamatoantsika jentilisa ilay nisantatra ny famonjen'Andriamanitra dia Cornelio zany dia misy kapiteny anankiray atao hoe Jolio izay nitondra amin'ny Paoly andeha hofatorana tany Roma ihany koa reo kapiteny efatra ireo dia zavatra nafinaritra ny kapiteny dia Buffet ohatrany hoe Buffet sefo zany sefo Buffet miaramila ny kapiteny dia nafinaritra reo kapiteny efatra voalaza tao amin'ny baiboly ao kapiteny samy tsara fanahy daholo izy ireo fa tsy nisy ratsy fanahy reo na ray ary tsy dia nisy ratsy fanahy hoe loza be fa nanana toe-po daholo ireo kapiteny reo fa ity kapiteny voalohany ity sy ilay kapiteny atao hoe Cornelio dia tena nanana fo ohatrany tsy foana miaramila ohatra tena Cornelio zao ty kapiteny anankiray voalaza ity raha vakiko tena androany dia hoe matitoko fahavalo dia ny fahadimy dia hoe ary no tonga tao Kapernaum Jesosy dia nisy kapiteny anankiray ko aminy ka nitaraina taminy ka nanao hoe kapiteny mitaraina dia ohatrany hafafa zany kapiteny fa maninona mitaraina manana sentiment manana fo voakasika maholo fa le ohatra mbola tsy narabaiko teo hoe iamako koa fa narabaiko tahiny tompo hitanao fe miaramily zany tokony olona chef rehefa le mibetroka izy fa ity kapiteny ity ravana dia zao zavatra nafinaritra iny dia izy io tsy jiosy fa izy indray dia mife jiosy dia izy tia jiosy dia nazy ny izy niezaka nahalalан'Andriamanitra dia ny azy avela mivavaka tsara ny azy ny olona feheziny ny olona rehetra ao amin'ny satria izy manana mpanampy maro izy jiosy dia avela mivavaka tsara amin'ny Jehovahandriamanitra ary izy koa liana amin'ny Jehovahandriamanitra ary zao ny tena zavatra mahafinaritra tsara fanahy be izy io tia manampy olona narary ny miaramilany narary ny tsy miaramilany fa mpanampy ao an-trano ny ankizy lahy zany dia mpanampy ao mpanampy le aide zany misy ny chauffeur dia misy ny aide chauffeur dia zao ny teneniny tompoko nitaraina izy etretinao be da be zao taloha rehefa nany any Koweït sy Arabie Saoudite any efa niova izy zao fa taloha tadidiko mihitsy fa tena tantara be ny miasa any ary reto ankizy reto anisan'ny tahin'Andriamanitra
fa nisy olona teo tia mipira fa sika mivono patron fa Jesosy nanavitra azy amin'ny alalan'ny vavaka fa rehefa hoe ankizilahinao zany nge ravana ankizilahy zany azo soloana ina moa de tena ampitaraina rehefa marary de rehefa mody any amin'ny ray aman-dreniny fa ny zatra nitranga teto lasa nitady an' Jesosy reto le olona ny ankizilahy ny marary ny mpanampy ny marary de tena hoe ao am-pony de natonga azy nanina natonga azy nitady an' Jesosy zany na te kapiteny tsara fanahy firifiry riavana ny kapiteny eto amin'ity zao tontolo zao ty fa na de efa ny tenany zao ary marary mbola tsy mitady an' Jesosy zany izy mbola miala nenina amina zavatr'hafa izy fa ity kapiteny ty mipanampy ny marary izy tsy marary izy tsy oroninina mba metezanao ohatr'izany hoe marary anao ny hafa misy olona marary anao mampalahelo anao de mahatonga inona mahatonga anao mihitsy anatona Jesosy iny olona iny hoe hitondra mbavaka n'iny olona iny hitondra n'iny olona iny hitondra ny aretin'iny olona iny hitondra ny olan'iny olona iny eo am' Jesosy mihitsy mahafinaritra zany sa tsy mahafinaritra be mihitsy zany engane mba isy kapiteny ohatr'izany ravana zany hoe olona manana ny ampy tsy manana mahory fa ny mpanampy ny marary de tena tery ao aminy manana foantra aloha raha izay ny kristianina de tokony olona manana foantra halleloia ny kristianina de olona tokony manana foantra amen lay levita sy lay mpisorona nahita an'ilay lehilahy ny andahany olona teo amin'ny kizo teo amin'ny lalina avany Jesosy le midina ny Jeriko de mpivavaka fa tsy manana toe-po antra olona fa tsika mpivavaka tokony olona hoe ohatr'izany hoe mahita olona ianao de mahalelo dry tao mba hitina bavaka tsy nangata-bavaka tamin'ny kory nge le mpanompony fa hitany hoe marary tompoko ny ankizilahyko mandry ao an-trano marary ny palesisy ka mijaly loatra Jesosy are tena ny ainana mihitsy hoe tena ontsy izy dry mijaly loatra le mpanampiko misy ainabavy any Arabia Saodita tam'zany amin'ny 2018 marary izy riavana marary vavony efa mandora fa tena tsy omeny patron ny fanafody zany mbola seny miasa ampitahoriny raha vao tsy mahavita ny azy de tsotra fotsiny raha sanatry maty de tsotra fotsiny azy déclaré maty de soloina hafa fotsiny mamparero fa le kapiteny tsy ohatr'izany le kapiteny tsy ohatr'izany zany ny atao hoe olon'Andriamanitra nefa ikaravana olona tsy jiosy tsy taranaka voafidy namidiny mihitsy le mpisorona sy le vita nahita an'ilay ino tesiny nahita an'ilay lehilahy izay nokapohan'ny jiolahy de nandalo azy fotsiny tena nioarany lavitra be ny fivavahanao ianao hoe andeha hivavaka mety mandeha tsikely mandroso ianao mandroso fa tonga aloha ny toe-ponao de atombohy amina fo antra olona fa Jesosy onena de onena isaky mihoana amin'ny olona Jesosy de onena azy izy tena lahelo azy izy ry havana Marisy Marta mitomany fa Jesosy koa nitomany navarina raha zany Jesosy nitomany tamin'ny Lazarosy nefa Jesosy zao miteny hoe matory tsy maty raha lehilahy tsy maty Lazarosy fa matory fa inona na tonga Jesosy nitomany nahita Marta sy Maria nitomany de ontsana azy nalahelo kristianina ianao zany kristianina tsy sentiment zany tsy malahelo olona zany de mila mieritreritra e kristianina ianao de ny anao ihany rehefa mety ny anao de tsisy raha inonao zay azonao atao Jesosy raha nabavilavili nge ravana malala mahita andreo mpiara-miasa aminazy reo tsy hoe tsy manana ninina reo manana ny ampy mpiara-miasa aminy fa hita fotsiny mampalahelo mahantra indrindra ny olona tsy manana an' Jesosy zany de hiantrany ameny tenin'Andriamanitra za misy fotoana ravana rehefa mandeha eny an-dalana eny taloha miasa
rehefa miasa de mitondra sakafo ahako zany tsy de tiako le mividy sakafo eny amin'ny any nefa zany le mitandrina am'le tsy mihinana zava-padina de ndraindray sao de mandaingandainga fotsiny le olona ty sao de misy kisoa de fantany hoe tsy mihinao de lazay fa tsisy nefa misy de tsy de matetika zany miditra amina sakafo fividianana sakafo raha tsy efa azoko antoko mihitsy tena tsisy fa za mitondra sakafo avy aty an-trano de ndraindray hoaniko eny ambony tomobila ohatra zany misy fotoana tena mifanena amina olona amin'iny any ambany tetezan'ny 93 reny tanàna maromaro eria ninona avy izy ty eny Livry eny Bondy eria misy tanàna ray zay tsy tadidiko fa fanaovako asa zay misy an'le olona sahirany reny irakianina tsy fantatro aby reny tsy manakoanina misy olona afrikanina fa tena tsindray mandeha misy fotoana tena na sakafoko to de meko azy ohatra hoe mijanona eo miandry eo ny tobiko zany de miala avany reo tena noana ny andro mangatsika de meko azy ny sakafo de fady anina ny atoandro ino lo mba azoko natao any an-trano aho misakafo ihany tsy zavatra ankiza be da misy fotoana koa mandalo amin'ny porte de la chapelle misy mametraka tobily anakaiky eny fa na ndraindray misy le mpangataka eo an-dalana reny de drako anaty boîte à gants ndray misy paoma akondro ataoko dessert rehefa mandeha miasa misy sandwich ohatra zany de tsisy fotoana hitadiavana akana portefeuille de tonga de mijanona amin'ny feu eo de meko azy rehafana paoma zany afaka mihinana ndray avy eo io zany tiako atongavana tsy hoe zany kory de hoe manome paoma de irairaina hoe de za mpame azana amin'ny manitra fa tsika koa manana groupe gamalele inge toepo e gamalele ataotsika inge toepo io e nga hoe verinao hoe faninanantsika amin'olona ny olona manao fanampinana de tsika koa tsika tonga de anaty toepo hoe batahin'Andriamanitra tsika ty misy olona any tena hoe io tsisy fanetana tsika tsisy rotsaka député itsy député zany Radorako de manao association de hoe am'izay iseo gazety ngara mbola netaninona tsika gazety zany fa jereo vao mirako manampy akizy isan'andro tsika misy fotoana fotsiny tena sahirana zay mivady sahirana zay de tsy afaka mandefa an'le sary fa isan'andro raha zany a Madagasikara afaka mba mandalo amin'ny EPP anosy zato andrefana tandrokomby fa isan'andro raha misakafo inana yaourt sy inona androany zao tamin'ny herinandro zao pain au raisin inona avy tsy hitako aby le zavatra menan'le ankizy ny groupe Gamalela eto amin'ny fandarana andramika izao manao an'ireny inona moa ny vokatra inona moa ny aingany reny toepo antra olona hoe ry misy ankizy ny any reto isaky ny amby 10 am'raika amby 10 de alefa mody fa maninona mangozozo noana ary koa zavatra iainanao io zay ke ravana ny ainana zany tamin'ny taona crise 4/20 lahatra amin'ny telo maraina vary sahirana vao mihinam-bary mihinana tsaramaso zay tam'zany voasana ny tsaramaso androany de rehefa ny ambanivohitra zay tam'zany tena nakany ambanivohitra mihitsy de voasana ny tsaramaso de tsaramaso ny atoroka androany de le hodiny iny amainina eny amin'ny tsy hoe amainina aleloia fa amainina eny ambony tafotrano de rehefa mainina indray atao lasopy nareo efa nihinana an'ireny hoe vovokatsaka fotsiny satria tsisy vary de inona ny zavatra antrano nony anao tsy mahavita ny tontolo andronao ny vovokatsakao de fantatrao mihitsy hoe za ty mihinana marina atoandro hariva mihinana dessert mihinana jus mihinana entrée mihinana goûter any a Madagasikara mody amin'ny 1/20 ny ankizy mahalemilemy ny anoanana de inona ny atao antra azy ka moa misy abatsika reny tsisy abatsika nge reny ankizy reny zao tsy mahafantatra tsisy mahafantatra an'izany ary tsy hoe ato misy havana mianatra de ndao tsika anao fa hita fotsiny ato misy ankizy sahirana hony ato mahantra be mihitsiny ndray aman-dreny de mizara akanjo tsika ina ary zao ny dikan'ireny be de venke revana manao an'ireny de aorianan'le anaovana ny hetsika kely ohatra hoe ray volana telo volana de aorianan'iny ilatsaka fidina zavatra izy tsy haiko na député na fa za tsy za mitarika ny groupe Gamalely zay mivady zay tsy hitrotsaka député tsy mbola niseo gazety tamin'io koa re de tiany sarina mivady de ary tsy zay mivady ny groupe Gamalela rehetra zay fotsiny ny zavatra fotsiny tsy maintsy misy hoe mpitarika de mba zay zany mitarika an'le izy
Alleloia. Ao daholo reo ankizy reo presque ao daholo reo ankizy ao amin'izay maresy reo miampy olona hafa zay tsy miaraka amintsika eto fa maninona ry anabavy reny so zany le tomboany niditra tatao miaraka tamintsika tao anatin'io Gamaliel satria maninona manana toe-po aza maika ianao hoe mpivavaka be mitandrina sabata be tsy mihina kisoa lava zipo tsara daholo zany zavatra zany ara-baiboly daholo zany teniko anao zany toe-ponao aloha ataovy antra olona bitibinkely avana ny olona mivavaka fa tsy antra olona fa ianao mila manana an'izany toe-po zany ianao. Alleloia. Zao mahita andreny amin'ny Facebook reny antsika fantatro hoe tomboan'ny asan'Andriamanitra nataony mivady ohatr'izao nisy fotoana zay tany aloha be tany mijery amin'ny Facebook tadidiko mihitsy misy an'izany hoe ahay milahatra amin'ny variny amin'ny fokotany dia manakaronerana bavy am zay tamin'izany tsika dia mijery amin'ny Facebook io misy raha vehivavy efa tena hoe efa tsisy atao ntsony amin'ny dialyse fa miandry fampatesa dia fasako message iny tompo ianao débute anareo amin'i Jesosy za solom-bavambahoaka amin'i Jesosy Alleluia. Dia zao nefantsiny SMS inona ny olona tao ianao eto nambavaka mbola tsisy fara mbola misy hevitra ny aminao fa tsy maty zany ianao fa zany iny dia apetapahirezina isan'andro inona moa vokatra zany antra olona mba hainao antra olona ianao zavatra teneniko anao ataovy amin'ny zavatra kely ningira zay raha manao Gamaliel io zavatra efa fatao sao dia verinareo fa hoe etsiketsehany io fa tsy doka tena aminao sanatria fa efa fiainanay mivady na mampiono io na za zay raha na tsy mpanan-karem-be fa zay tsy mahavita mijery olona mahantra sahirana hitany masonay zany. Misy publication zay nataoko tamin'ny 2015 ngamba mbola zay nahita an'izay misy rahalahy zay hitako eo amin'izao za tonga eo amin'ilay toerana dia sendra mijanona eo dia misy poubelle dia mangarongarona ilay poubelle izy tsoko fio ianao ty ario iny dia ohatran'ny kakaka ario reny dia sadany dia meko rano tao anaty be sasoany tananao no tsika hoetsy inona fotsiny tianao am'ireo hena baolina mofo baolina composé ninona dao bora nomeko vola atao inona andehanana mandeha mivavaka tamin'izany mitarika vavaka amin'ny isaky ny amin'ny 5 maraina hatramin'ny 7 maraina am-piangonana menakanjo menakiraro atao hivavaka fa tsy vitany sakafo ray mihinana io. Alleloia. Tsy hoe tsy ampy ny isan'ny mpivavaka fa antran'le olona ianao dia hoe sy hinana zordi raha ve rahalany ampan'i Jesosy nge raha avana afaka manome anao ny zavatra tsara mampionona io taloza any antranonay tsy mbola nisy fotoana manary an'izany sakafo zany izy tany reny hoe varina pango dia ambina laoka reny afanainy dia taony anaty misy efa misy vilia anina plastika zay dia finosiny tsara dia atsony le mahantra mpitsindroka zordi dia efa milahatra mahaka sakafo aminay isaky ny amin'ny 4 arivo tsy very zany na varina pango na ambom-bary na laoka sy ny sisa ary tsy ny ambony ihany ary tsy ota fa ajaina tsara fa hitahin'Andriamanitra anao reny za tena mitenao fa hitahin'Andriamanitra ianao ngena mbola sahirana ary mizana ngena hoe miantra olona manana foantra fa hotahin'Andriamanitra ianao tsy mila mifady an'izany hoe tahin'Andriamanitra zay ataontsika amin'ireny kely reny dia ahoana toy an'izy reny ihany kely ohatry ny ataontsika amin'Andriamanitra ka ity lehilahy ty ry havana manara tsy mpivavaka be kapiteny fa kapiteny manana toe-po. Alleloia. Antra olona ny mpanampy no sahirana marary ny paralysisa mpanampy azo soloana zany fa tsy ny solony fa nytedavany an'i Jesosy ry havana malala zao ny ao an-tsainy eto amiko ihany ty ny afaka hitan'i Jesosy. Alleloia. Eto izy afaka hitedavako an'i Jesosy fa raha ny amin'ny patron hafa io mety maty. Ny ny olona miasa eo aminay miara-miasa aminay dia zao manana société zay mivady taloha garage misy mpandoko misy mécanicien misy mpikarakara tomobile olona aminay taloha olona efa tsy haiko mampionona firy reny olona misakafo amintsika izany folo lahy io ngambany misakafo miaraka aminay io isan'andro efa atoko 7 lahy rehefa mandoko fa zay miditra ao aminay pisotro toaka daholo sy foka sigara
fa rehefa miditra ao aminay ampitorinay amin'ny lalina makao am' Jesosy tsy misotro toaka izany intsony matavitavy kely daholo fa miala amin'ny toaka de misotro jus. Halleloia. Io zatra tiana tenenina nenty lehilahy ty tsy narino io fa nentiny teo am' Jesosy. Halleloia. Ny olona mifanerasera aminao atao fitoganao amin'Andriamanitra. Indrindra raha olona eo ambany fiadidianao de tario moramora ataontsika hivavaka hoe rahalahy. Ino mba nananao anjarany? Inviteo tambatambazo. Halleloia. Mahafinaritra ny fiarahanay tam'izany a. Bediny sasany mihitsy ny sasany hoe mbola misotro toaka ihany. Entinao am' Jesosy ka ity lehilahy ty tena tonga tao am-pony tena tsara loatra izy Jesosy a. Tsara nge zany ry aminy. Patron. Ay zany, antsika mba niry patron ohatr' zany daholo. Hoe ny patron anao zany ohatr' zany mahita anao de ndry ontsa afa tetavaka an' Jesosy. Lasa izy mihitsy nge nandeha nivoaka nitady an' Jesosy revany. Moa ten'Andriamanitra lasa izy tonga tao Kapernaum zao de nisy kapiteny anankiray nakao aminy tonga teo aminy mihitsy de nitaraina tamin'ny taraina. Zany mitaraina zany tsy mety miala eo. Jakoba nge nitaraina tamin'Andriamanitra tsy avelako anao raha tsy tahinao Andriamanitra. Halleloia. Fa ty lehilahy ty koa tena tsy nanaiky taraina izy. Andraso loatra Jesosy tena andao moa ha. Ka zany andao moa Jesosy aza atao an'izany moa azafady ha. Tena marary nge izy. Ka saky mbola nasitra andao moa aza. Fa jereo moa izy fa marary loatra izy. Eny izy moa tsy tene andao any an-trano satria fa nohatra am'zany ary zavatra teneny eto. Tompoko marary ny ankizy lahako ao an-trano. Marary ny mparlasisy tena mijaly loatra. Tonga de izy Jesosy. Satria nitaraina izy. Andiny fafito. Ho avy anasitra azy. Ndao fa ho any an-trano tsika. Teo indray izy sahirana izy. Sahirana izy satria zao. Ila io tsy mpivavaka. Fa matahotra an'Andriamanitra ary mahalala an'Andriamanitra. Firy ny olona miteny azy hoe mivavaka fa tsy mahafantatra akory an'i Jesosy. Tsy mahafantatra akory an'Andriamanitra. Anao teneko anao an'izany? Ity lehilahy ty ry havana tsy mahantra izy io. Kapiteny, pifé. Sady efa pifé ny gradina kapiteny de mifehy miaramila. De izy sady efa mifehy miaramila izy. Mifehy tafika izy, manana avantage manokana avy amin'ny fanjakana izy. De ao an-tranony feno panina ampy, feno rehetra voky sakafo tsisy olana. Panan-karena. Manao ny tranona panan-karena zany, tsara sa ratsy? Tsara. Mahafinaritra ny tsy mahafinaritra? Ohatry. Mahafinaritra. Ao daholo ny fanankatsara rehetrarehetra. Raha am'izao fotoana zao tonga de le écran plat ngeza be reny ny télé de tonga de efa tapis mahafinaritra be tsara tena. Ity lehilahy ty revana malala namaly le kapiteny le tompoko tsy mendrika idiranao ambany tafitrano koa. Fa mitenina ihany de sitrana izy. Hitanao? Misy olona rehefa ohatra tsy hoe misy olona efa nahintsika ary. Ohatra ao anatin'ny tokantranontsika ohatra tsy de mety na ohatra ny de hitantsika io misy olona hitra de ina tenentsika ataontsika zay tsy idiran'iny olona iny ao an-trano. Mahafinaritra zany nampavy anitra an'iriny. Sady mamaky ny commentaire ihany tsika fa misy commentaire maromaro ifampizarana mahafinaritra eto fetim-pianakaviany. Zao ny zavatra nitranga. Tsy nety io lehilahy io tsy idiran'i Jesosy any an-trano ry havana malala. Nefa ny riavana ny tranon'io lehilahy io tsara. Ny tranon'io lehilahy io tena joalajoala, tena misy ny rehetrarehetra ao. Miditra ao daholo ny olona, tsy mamenatra azy zany. Tsy hoe ratsy be ao an-tranony de menatra izy idiran'olona de tsy samy mampiditra olona ao mihitsy, misy ohatr'izay mantsy. Korotana be mihitsy zany ny tranonao de tena matahotra mihitsy areo izy vahiny ho avy. Tsy zany io. Fa ny tena marina fantany Jesosy. Fantany fa Jesosy masina ry havana malala. Fantany fa Jesosy lehibe. Fantany fa Jesosy zanak'Andriamanitra. De hitany hoe tsy mendrika. Misy mbola tsy fahamendrehana ao anatin'ny tranony. Tsara ny tranony, tsy ratsy. Fa tsy mendrika. Mety zavatra be valera be ao. Fa tsy mendrika ihany anefa. Misy tsy fahatanterahanao. Fantany Jesosy ry havana. Firifiry ny olona tsy mahafantatra any Jesosy nefa milaza mpivavaka.
milaza mpivavaka ianao de pire evangelika ianao nefa ianao manao zavatra tsy fahamasinana ny fitafinao aloha voalohany de tsy fahamasinana ny endrikao de tsy fahamasinana ny fitondrantenanao de tsy fahamasinana nefa ianao maninona misoratena dozandina hoe za pire evangelika za mpitory-teny ty lehilahy ty le avana malala tena zay tsy mendrika idiranao tokantrano Jesosy ianao ve Jesosy de hiditra ao an-trano ianao be zao ve Jesosy hiditra ao an-trano tsy mendrika ka tsy mendrika ny idiranao tafitrano koa fa zao mitenena fotsiny Jesosy tenena fotsiny de mety halleluja zava-dehibe zany ry havana malala zany ny olona mahafantatra ny valeran'ny Andriamanitra izay resahany menatra izy hoe hidiran'i Jesosy ve ny tranoko tsy mendrika ka zanak'Andriamanitra io ka lehibe io ka ry havana malala voakasika Jesosy satria zao ny teneniny hoe ianao nge izy tsy voatery hiditra ny antranoko inganao Jesosy fa raha miteny fotsiny ianao fantatro ianao halleluja io lehilahy io tsy kristianina izy io tsy mpianatra Jesosy io tsy mpianatra jaunina io fa nafantatra an' Jesosy izy mahafantatra ny voninahitry Jesosy izy mahafantatra ny heriny izy mahafantatra ny fahefany izy ravana malala taitra Jesosy ary ny zavatra fantany lehibe koa de zao tsy manana fifandraisana am' Jesosy izy satria hafa firenena zay ny tao anatin'ny saina tenena fotsiny ozy izy zany raha ny teteny aminao hoe ianao tokontsika tokony hanana an'izany amboariny ao anatinao atovy mendrika an'Andriamanitra ny fiainanao atovy mendrika an'Andriamanitra ny aminao manontolo mba tsy hanalana baraka an'Andriamanitra Jesosy nge ravina malala tonga ao an-tranontsika Jesosy nge tsy nisalasala hiditra ao ary raha misy olona eto mpanota isika mihitsy ny manokatra ny fotsika idiran'i Jesosy de miditra ao Jesosy mamboatra fa ny olana de zao betsaka amitsika milaza fa efa voamboatra fa etsika am'le tiatsika hitondrana azy am'izay ny endriky ny trano tena Jesosy ary tsy mahazo hainao anatiny zavatra samy hafa zany teniko anao zany tsy akorytsika tsy hanokatra ny fotsika raha misy mpanota ianao eto androany mbola tena hoe de tena tenen'ireo Jesosy midira ao an-tranoko tahaka ny idiran'i Jesosy tao an-tranony Zakaiosy fa fantaro nefa fa rehefa ao aminao Andriamanitra rehefa miditra tao aminao Jesosy olom-baovao ianao zao de fantaro fa tempolin'Andriamanitra ianao de amasino fa Andriamanitra masina no te-hitoetra anatinao halleluja de taitra Jesosy izy Jesosy hoe tena zany ny atao finoana hono izy Jesosy nohona ray zany Jesosy de gaga teniteny tam'izay nanaraka azy tena ohatry ny somary nyreare kely tam'le rahalahy Jesosy orreta jereny Jesosy zao ka ny olona nanaraka an' Jesosy atao jiosy daholo ary na zany Jesosy de nitehitra hoe lazaiko aminareo marina tokoa tsy mbola nahita finoana lehibe toy zany na de tamin'ny Israely azy sady le Israely daholo nijereny Jesosy io hitanao zany ry havana malala nentin' Jesosy nampieritrretana ny jiosy zay niaraka taminy tao hoe nareo depaseny olona io nareo depaseny olona io nareo
amy toe-po raha izay hoe mavita mitady an' jesosy mihitsy olona io tsy ny amin'ny tenany tsy olona ty teny io tiavany namanao tahaka ny tenanao voajany zany lelazany ohatrany izy mihitsy ny marary mila an' jesosy fa tsy izy fa ny zatoviny tsy vadiny a tsy zanany fa zatoviny de hitan' jesosy zay faharo marakaraka an'izany ny finoany ty raha ty an' jesosy hoe tena jesosy a tsy raha ianao fantatro ianao halleloia zay ingy io e za jesosy a tena za fantatro anao za manaiky anao za manaiky anao jesosy fantatro fenao io miteny fotsiny to de sitrana ny mpanompo tsy voatery makany ianao an-tranoko jesosy tsy milamina tsy mikorotanao tsy mendrika anao jesosy fa mitenena fotsiny iza no nitenen'io lehilahy io fa miteny jesosy de sitrany io olona io sakizilany iza no nampianatra azy za tsisy zay ny finoany zay ny finoany tao amin'ny ahafantarany an' jesosy de zay ny finoany latsaka tao anatiny fa lehibe ty lehilahy ty mahay ny zavatra rehetra ty lehilahy ty zanak'Andriamanitra ity lehilahy ty ny olona ny mbola mitady famantarany mitady an'izao hoe efa sitranon' jesosy zao ny olona mbola tenenina ihany hoe teneny fampanoto io lehilahy io fa ny olona tonga de mitenena fotsiny jesosy fantatro raha za de za matoky anao fantatro ianao halleloia todiky jesosy de niteny jereny jesosy ny olona atao ary to jesosy tsisy manana finoatra zany na rehetrarehetra ao tsisy manana finoatra zany na rehetrarehetra olona tsy olona niaraka tamin' jesosy fa nijerena tsisy na de ray azy nisongonany kapiteny za mino fa misy kapiteny maro eto hafa firenena tokony mbola any amin'ny liste d'attente zany raha jesosy no endrasany zany ry havana hoe eo daholo ny liste ny olona mila vavaka de miandro loha izy jesosy fa reto aloha ny Israely aloha izy hafa firenena izy fa zao ny toe-pony ny songona ny Israely ny finoany ny songona ny Israely hoy jesosy tsy mahita finoana ohatr' zany aho izy mbola tsy nahita finoana ohatr' zany tamin'ny Israely ary iza taminareo nefa mba niteny amiko an'izany hoe mitenena fotsiny jesosy fa tsy mbola nisalasala ary nareo Jaona mpanao-batisa ry havana malala nisy fotoana ny salasala ny amin' jesosy hoe ndalina tena tany am-pigadrana i Jaona mpanao-batisa de zao ny teneny ndalina ny irahany mpianatra teneny ozy izy antony hoe ianao ve le tena izy sa mbola misy hafa indrasana satria jereny Jaona mpanao-batisa tao ny gadra ihany izy ary tapadoa ihany izy nefa jesosy efa tonga isy fotoantsika natsika kristany reto milatsaka ny finoantsika raha misy zavatra mba lalovantsika tsy mahomby ihany le vavaka ohatrany tsy nenao antsika ihany Andriamanitra ry neny Andriamanitra mienoka ny na ny mpianatra ary misy fotoana misalasala am' jesosy de sitraka ao fe ny hafatesana eo izy Petera fa le kapiteny tsy nisalasala am'izany raha le kapiteny zao ny teo nikorotana ny ranomasina de nikirendrika ny sambokely zao fotsiny tenen'io kapiteny io jesosy amy tenena de mijanona io halleloia tenena jesosy fa ry Petera mpampianatro sitraka ao fe ny hafatanay tanao tonga de resiny nga kapiteny tao anatin'ny finoana androany tena tiako ianao hisongona halleloia andaotsika hisongona olona le fampanaradian' jesosy fa tsy mahafantatra an' jesosy andaotsika hisongona ny olona amin'ny alalan'ny toe-po mety ozy iany hoe tsika tsy mahay vavaka tsy nge tsy mahay mitory teny tsy nge tsy mbola manana fahaizana be hoe raha fahaizana andresahana misy olona nge mianatra teolozia firy taona mianatra an'ireny de tafavoaka am'le tena le tsy fantatro fa zao tsika hisongona ny antony de zao tsika manana toe-po halleloia tsika manana toe-po azo atao tsara
tonga de zao ny tenenin' Jesosy tsy da fenona lehibe no zany hoe ty lehilahy ty no nanana finoana lehibe indrindra tam'izay olo hitan'i Jesosy tsy ny salasalany na indray mipimaso aza resiny daholo ry Petera resiny ry Luka ry Matteo ry Jakoba resy zay mipotra teo resy nefa izy kapiteny fa tsy mpianatra nefa izy tsy mbola nahitan'i Jesosy namoky olona 5,000 tsy mbola nahitan'i Jesosy ny olona nasitrana boka tsy mbola nahitan'i Jesosy naheno ny terotenin'i Jesosy tsy nahitan'i Jesosy nanova rano lasa divay fa zao fantany hoe zanak'Andriamanitra tenena fotsiny Jesosy ianao nge io halleloia rovina ianao ny teny ohatr' zany Jesosy tenena fa hainao io tsika mbola misy fisalasalana de tsy foka anao resin'ny olona tsy mivavaka ohatranao fandosika sady ivavaka no aninona no anam-pinoana ary ny vokatry ny finoana de zao mampitahatra be ny tenin'i Jesosy eto ary tiako tenenanao ihany koa amin'ity androany ity zao ny tenin'i Jesosy lazaiko aminareo izy fa maro ny avy any antsinana sy avy any andrefana no tonga ka hipetraka hiara-mihinana amin'ny Abrahama sy Isaka ary Jakoba ao amin'ny fanjakan'ny lanitra amenna zany hoe zao ikapiteny io anisan'ny teneniny ao anatin'izany ho maro izy ny avy any antsinana sy avy any andrefana inona moa ny tiana tena zany ny olona avy any amin'ny firenen-kafa ny avy any antsinanana sy avy any andrefana no tonga ka hipetraka hiara-hinana amin'ny Abrahama sy Isaka ary Jakoba zany hoe voavonjy de hinanao amin'le fihinanam-be ao an-danitra ao ka ry Isaka sy Jakoba sy Abrahama efa voavonjy isy olona zany eto avy any antsinanana sy avy any andrefana izay tsy tokony ho teo mihitsy fa ninona ho tafakatra hiara-hinana noho ninona noho ny fahaizana baiboly ve tsika hianatra baiboly foana mandrapahatonga an' Jesosy no fahaizana manao délivrance ve ilaina manao délivrance noho ny fitenina fiteny tsy fantatra hoe tena ilaina amin'ny tena amin'ny teny tsy fantatra ary vita amin'ny batisan'ny fanahy masina ilainy zany noho ny fanaovana Gamaliela ve ateny ilaina ihany koa nefa zay fa ny tena marina ho betsaka ny sakafo avy any andrefana sy avy any antsinanana hiara-hinana amin'ny Abrahama sy Isaka sy Jakoba noho ny toe-po noho ny finoana andohana mponontsika ary alleloia inona zay tsika isika sy ny olona mety mahita an'izay fa Jesosy mahita ny finoana ty amintsika de hitodika any amin'ny olona tsy mbola nahita an'izay taminareo fa hitako amin'ity olona ity andaontsika ana-pinoana andaontsika tena nana apiakatra ny finoantsika an'Andriamanitra any ny isogonantsika ny olona any ny apahantsika misongana ka mahatonga atsika ho tonga halleloia eo amin'le fihinanam-be de ao an-danitra izany ny finoanao karo ny finoanao fantaro ny Andriamanitra ivavahanao azy isalasalana halleloia azy isalasalana fa tsisy tokony isalasalanao ny amin'Andriamanitra ao zao fotsiny tenenina mandalona de zao tenenina fantatranao Jesosy za matoky anao halleloia mitenena fotsiny fa sitrany io halleloia any amin'ny Matteo 2:20 any misy an'ilay vakitsika tsy vakitsika fa lavabe misy an'ilay fanoharana Jesosy nataon'i Jesosy momba ny fampakaram-bady de le tsy tonga ny olona ny nasaina tsy tonga de nisetrasetrany ny mpanompon'ilay tompon-draharaha de sisa fa nefa rany andininy fa Matteo 2:20 de hoy izy tamin'ny mpanompony efa voavoatra ny fampakaram-bady fa izay efa nasaina no tsy mendrika zay efa nasaina tsy mendrika nisy olona nasaina zany tao fa tsy mendrika indray izy hiditra ao satria naniny tsy nanana toe-po mendrika tao ka zao izy makaresinareo ny amin'ny sampanandalana ary izay hitanareo de asao amin'ny fampakaram-bady ina zany zavatra natao tsy maintsy mila misy mihinana le sakafo le nohanin'izy Jakoba de Abrahama de iza Isaka io tsy maintsy misy mihinana lanitra tsy maintsy misy olona halleloia
raha sanatry misy tsy hoandry zay hoandry ary zay tsy voasakatsakana tsy hoandry zay za misy fotoana maheno tenin'Andriamanitra maheno olona mampianatra ianao tsy maintsy manana ray ara-panahy ianao raha zany ianao tsy tafita mihitsy amin'ny fiainanam-panomponao tsy marina zany tsy marina zany na ianao irorery azy na tsy manana ray ara-panahy ianao fa ianao irorery mitady an'Andriamanitra rery mandroso ara-panahy rery mandeha amin'ny fahamasinana rery any am'izay misy anao andry tena tonga any an-danitra ianao mahomby ianao tsy marina zany ianao za mba manaiky ampiakinan'olona aminazy zany ianao tsisy an'izany ry havana hoe de tsy maintsy miaraka amin'ny rado-rakotsalama ianao de zay ianao vao any an-danitra rado-rakotsalama mbola tsy fantatra hoe tena hoany aritra hoany ve za aloha hoany amen zay mihinan-kafo tena hoany alleloia zay tsy emotra tsony fa tsy marina zany ianao tsy maintsy manana ray ara-panahy tsisy an'zany de zay zany nale andreny zay zao tsisy ray ara-panahy de hoaiza zany zay hoaiza zany zay zany tsy maintsy tsy androso ara-panahy tsony zay zany tena very aza ampianarina am'izay mety aminareo le baiboly tsika ho any an-danitra daholo na tsy manana ray ara-panahy zay na manana ray ara-panahy zay zay ho any an-danitra zay alleloia fa zao tonga teo am'izay hoy ny tenin'Andriamanitra nasaina tsy mendrika misy nasaina zany tao tsy mendrika ny lanitra nefa efa misy sakafo ao le lalana volamena angeravana mila mandehanana izary ny andeha ao do tsika hoany tena misokatra ho an'ny olona rehetra ho an'ny lanitra fa tsy midy tery fotsiny makandry tery aza dininao zay ety sy tery ny lalana makany amin'ny fiainana mandrakizay fa azo idirana tsara ary miditra hoe tsika am'izao tery betsaka ny zavatra tsy atao fa voageja manodidiny zay ozy Paoly fa tsy tery alleloia fa lasa am'izay mitadavina am'izay ny olona isakafo zany misy fa mpitady mipinana reny tedavina satria le teo tsy mendrika isika tsisy mendrika naray ary fa isika manaiky alleloia za tsy mendrika idiranao an-tranoko tiako tsy mendrika fa misy sakafo ao hoy Jesosy ho avy ny avany antsinana sy avany andrevana ho maro no avy ihinana n'io sakafo fampakaram-bady tena nefinakaiza ny olona kinefa tena misam-panandalana inona moa sam-panandalana eny ny fen'olona mandeha de teny ngeny nahitana antsika rehetrarehetra baka iverina falatany amin'ny lalan'ny fahamarinana sy ny fahamasinana any misy fetsona olona mpirompiramano ho aizy tsika reto ho aizy tsy nge manana trasy ny farasitsiny azo reny kavina reny za mitevika anankiroa tsy tokony isy andre tokony nefa hatramin'ny teraka zany de ohatrany Samoela de iny tompo daholo fa valo taona iny tompo daholo tsisy an'izany vao efatra amby folo taona am'ty marsy ty zao zay mba niditra am'zany lalambe amin'ny fahamarinana sy fahamasinana zany fa teny amin'ny sampanandalana teny nahitana antsika de teny zay olona hita teny sampanandalana zany mantsy eny daholo ny olona mihoany feno olona zay zao androany le avana tany amin'ny 95 tany zay jesosy tena leo zay efa zatra ty ambanimbany voatra ty milamima mihitsy ny circulation fa tena mandalo amin'iny A86 au niveau an'ny Saint-Denis sy Saint-Andréman A3 tatetezinay daholo androany ny A104 jesosy tena hoe kivy mihitsy zay raha mandeha amin'izy nareo tany 95 tany zay tany Sergy zay androany miala aty aminay 200 kilometatra kivy ratsy mihitsy fa be olona be tany tsy ohatry ty aminay tsisy olona fa feno olona fa teo amin'ny sampanandalana teo am'izay natsona am'izay iza fotsiny no avy ndao fotsiny de ho ny ten'Andriamanitra ko mankanesana reo amin'ny sampanandalana de izy hitanareo de asao amin'ny fampakaram-bady de nivoaka ny olona nakeny am'ireny lalana eny mpanompo ka namory izay rehetra hita na ny ratsy na ny tsara ary de fempinina fampakaram-bady reo nge le rany ratsy rany tsara reo nge le nitenen'i Jesosy ho avy ny fotoany ho maro izy izy Jesosy ny avany andrevana sy avany antsinana ireo le teny amin'ny sampanandalana fa reo tsisy mendrika tahaka ny kapiteny fananam-pinoana nanaja an'Andriamanitra tena tsona iara inona zao ny teny Jesosy tamin'ny lehilahy io nefa rany
anifa telo amby folo ary jesosy nyteny tamin'ilay kapiteny hoe mandehana tonga avy aminao a araka izay ninonao de sitrana tamin'izay olo zay a ilay ankizy lahy zany hoe teo zany lehilahy nyteny mitenena fotsiny jesosy a to jesosy ao ary fahiteny ahy mandehana ary fa sitrana izy tamin'iny oriny nampitovinana ny famantarana tonga tany an-trano le kapiteny efa sitrana le ankizy lahy fa kainao fa sitrana tamin'ny firy anao sitrana amin'ny ohatra zao amin'ny fitry zao ny leratsika zao amin'ny folo sasany alina a za zany hoe tonga ohatra miteny amin'ny anaran'i jesosy ainy lalovanay daholo na taty amin'ny toerana misy anay na nandalo 77 zay nandalo 93 zay nandalo 94 zay de any amin'ny 95 tany zay ny farana ny dianay androany folaina ambavy folera alleloia azao tonga de tamin'iny leriny za zao raha hiteny aminao androany amin'ny folo zao folo sasany de hiteny amanao hoe ny anaran'i jesosy sitrana ianao tiana malala ohatra de am'izao le zao zany eke mahatonga antsika tsikivy misy olona miteny tsy maintsy makany Israela de makeo am'le rindriny fotoamaniny iny a de eo no manonona vavaka de manao le satroka kely iny am'izay eo vao tena henon'Andriamanitra tsara ny vavaka hitanareo zany tsy maintsy miroboko ao anatin'io ny Jordana aiza ny fire andehanantsika ny Israela reo aiza ny fire andehananao any raha any ianao vao hitan'Andriamanitra fa Andriamanitra ao amin'ny tranonao efitranonao anatin'ny tomobilinao anatin'ny biraonao io ao aseho miteny jesosy a mitenena fotsiny ianao androany alleloia de mitenitsika eto androany de nareo any am'izay toerana misy anareo de mandray valim-bavaka en ligne ny fandaratsika nampianarin'i jesosy efa hatramin'ny elo zany alleloia fa reo kapiteny ry kapiteny menakavy en ligne nanaovan'i jesosy ny fanasitranana en ligne en direct live ohatra zao rehefa nisy ny Facebook alleloia alleloia no nanaovan'i jesosy an'izany fanasantsika nge ara-baiboly nge ianao io sitrana en ligne io ianao voakasika en ligne io ianao mahazo valim-bavaka en ligne io ke ravany fa tamin'izany jesosy de efa nanao an'izany mandehana fotsiny ozy izy am'izao ora sy fotoana itenenako zao zay marary rehetra ny tokantrano any sitrana ianao zay mitady vahaolana rehetra ny tokantrano misy fatomaty mihitsy eo amin'ny fiainanao sitrana ianao amin'ny anaran'i jesosy alleloia de jereo ny lera amin'ny folo sasany zao fa isy zavatra ivany anatinao any isy zavatra delivre any aminao any tokantrano any isy fanasanana isy vahaolana hidiny eo aminareo am'izao fotoana zao am'izao amin'ny folo sasany zao de ho sitrana ny mpanomponareo vonahitra teo an'Andriamanitra andro any teteny aminao hoe andaontsika anao antirity mahafinaritra be hoe tsy misy tsy hainy atao inona le olana fa ny Andriamanitra toriko aminao eto tsy misy tsy hainy atao alleloia ny Andriamanitra toriko aminao eto de Andriamanitra mahay ny zavatra rehetra ary tsy misy izay tsy hainy atao mahereza ianao ho tain'Andriamanitra ny ianao manana finoana lehibe na de kely azy ianao manana finoana mampitodika an' Jesosy na de tsy mendrika azy ianao fa teneniko anao fa ioaranao ny olona mendrika rehetrarehetra mahereza isika tsirairay avy voninahitra ho an'Andriamanitra misaotra na babilavy mitondra zay tenin'Andriamanitra any ho an'Andriamanitra ny voninahitra mahereza ary alleluia alleluia iaritsika androany iary falifaly manao hoe tsy misy toanao Andriamanitra alleluia ary tsisy tsy hainao atao alleluia mahereza daholo Wow.
Isaky anao men'Andriamanitra ery anao. Halleluja. Tsika rehetra ery teny hoe tsisy tsy hainao atao Jesosy. Miteny fotsiny anao dia sitrany zay. Mino fotsiny zay dia tafita. Halleluja. Tsisy tsaina tao. Halleluja. Sotra Jesosy. Miaraka amin'Andriamanitra mahay zavatra rehetra ianao. Eo ary tsika rehetra. Halleluja. Miteny fotsiny izy dia manasitrana. Manamasy tena fotsiny anao dia valiny vavaka. Maty aza tsangany. Halleluja. Mahery tsika rehetra rehetra. Za mino fa ampahery anao izany tenin'Andriamanitra izany. Ny tanam-pahasoavan'Andriamanitra ny kasika anao ny amin'izay toerana misy anao ny havana malala. Tsy misy ahinao ny aminao. Ao amin'izay toerana misy anao io miteny fotsiny Jesosy dia sitrany ianao. Androany alina tsy mila mitotototo makaiza akory ianao fa Jesosy miteny dia any amin'ny olanao any amin'ny 4 kilometra any. Alaminy. Halleluja. Maherezy ianao. Andriamanitra omniprésent ny Andriamanitsika rehefa marana. Any amin'ny danitra izy no miteny dia fa milamina any amin'ny 4 kilometra any amin'ny misy ny olanao any. Halleluja. Inona fotsiny ilay olana androany dia atsoy amin'ny finoana tahaka ny antsony ilay kapiteny an Jesosy dia davo Jesosy fa tena hotahin'Andriamanitra ianao. Halleluja. Tena anehoany fahagagana ianao ary ny finoanao io ry havana malala, ny finoana anananao io tsy ny anasitrana anao ihany io fa hitondranao any an-danitra mihitsy io. Halleluja. Mitondra antsika any an-danitra ny finoantsika. Mety misy fotoantsika mehezan'ny olona amin'ny finoantsika hoe manam-pinoantsika dia mehezan'ny olona, atsatson'ny olona. Tsy ry havana malala. Alao ny olona ime fa ianao mitohiza mino foana. Ny olona afaka me fa Andriamanitra tsy mime fa tena nasitrana anao. Andriamanitra tsy hisangy amin'ny olanao io, tsy hisangy amin'ny aretinao io fa hiteny izy dia ho sitrany ianao. Hiteny izy dia hitsangana ny fiainanao. Hiteny izy dia hivany olanao satria Andriamanitra lehibe izy. Ivavakantsika amin'izao fotoana izao. Jesosy malalo, misaotra betsaka anao zany amin'ny fitiavanao Jesosy. Tena misaotra anao Jesosy ny amin'ny fitahinao. Misaotra ny amin'ny fahasoavana rehetra izay ataonao eo amin'ny fiainanay. Etavalatsakapona indray Jesosy zany teny zany. Dia niangatanay Jesosy hoe ho tonga nofo. Tena angatahako mihitsy tena hoe ampiakatra ny finoan'ny olona rehetrarehetra indray izany teny zany. Atonga anay tsy hafahafa Andriamanitra. Atonga anay tsy hafahafa Jesosy atoky anao. Atonga anay tsy hafahafa Jesosy atoky anao. Andriamanitra lehibe ianao. Misaotra Jesosy. Ny rariko Jesosy dia hiakatra indray ny voan'ny finoana rehetrarehetra reto. Dia ho fantatra efa izay tsy voatery mendrika takany olona fa anampinoana kosa izay dia tena anamarina ny alehanay, anamarina ny dianay, anitsy ny dianay Andriamanitra. Dia matoky sy mino aho Jesosy fa ho sitrana ny aretinay, hiva ny olanay, ho tafita soa ny lalanay. Misaotra anay Jesosy mitera sy ny ady sy ny saotra sy ny voninahitra dia efanao hatramin'izay dia mandrakizay. Izay tsy voalazako ianao mahalala ny masoa fa nangatahako hamanga ilay tokantrano rehetrarehetra any ianao hanasitrana. Ianao miseza fiandriananao ankavan'Andriamanitra fa hitery ianao dia hanasitrana nisy tokantrano. Hamany olana nisy tokantrano.
anala ny aya isa-tokantrano mitondra fifaliana ho an'ny isa-tokantrano mitondra fahavelomana fananganana fahavokarana misaotra Jesosy vonahitra ho anao hatramin'izay dia mandrakizay halleloia dia voly sy satana koa dia afaritra amin'ranao tsy afaka hitsaingoka izany toroteny zany na litera ray tamin'izay nafafy teto azy tsy azony dia voly kitihana dia anaranao Jesosy halleloia amen ivavakantsika ray avana malala amin'izao fotoana izao ho an'ny firenena dia andao mpandrosotsika anabavitsika Iama avy any Koety ivavaka ho an'ny firenena tany tompo anabavy Iama tany tompo pastera dia tany tompotsika rehetra mpanaraka izao vavaka fiambenana izao indray dia mbola hiara-vavaka atsika eny ry Andriamanitra rainay tsara indrindra rainay amin'ny lalan'i Jesosy Kristy tompo ianao mbola misaotra anao zay Jesosy malala fa tafavory eto indray tanteraka teto indray ny teninao Jesosy malala ho izay tena hoe teny manome anay fanantenana tokoa tompo ary mbola mananatra anay hatrany ahaizanay tompo mahay mitsinjo manodidina anay mahay malahelo ny manodidina anay mahay mitondram-bavaka ny manodidina anay ary mahay manampy ny manodidina anay tompo niza Jesosy nanamanay na havanay na olona tsy fantatra Jesosy fa tokony ho ampiana dia ataovy manana fo mahay manampy azy ireo zay Jesosy malala araka izany teninao izany dia misaotra Jesosy malala ny amin'ny mpanomponao izay nampitarainao izany teny izany dia tohirinao mandrakarivana izy dia misaotra koa toa malala ny apastera izay namela belatra izany teny izany fa tena hoe engany tompo hipaka ty anatina tsirairay avy toy zavatra tsony sabatra roa lela izany teninao izany tsy andalo fotsiny ihany tompo malala aminay tsirairay avy nanatrika teto efa na ireo groupe rehetra izay nipartazena ireny izany teny izany ary tompo malala dia matoky sy mihina tompo fa ianao any kasika azy ireny ianao any hitahiry azy ireny koa tompo mba tena hoe hamovo tsara eo amin'ny fiainan'izy ireny any izany teny masinao izany tompo malala ka ahaizan'izy ireny fanampy ahaizan'izy ireny tombo finoana ohatrany dia tena hoe misaotra tompo malala ary ankehitriny tompo malala misaotra anao koa ny amin'ny mitondra mivavaka fanombohana teny tompo malala tena hitahiry azy mandrakarivana ianao dia ankehitriny ary Jesosy malala hivavaka ao firenena indray izay satria tena hoe mahaminay tokoa izany firenena izany tsy tiana very izany firenena izany maro tompo ny zavatra miseho anatin'izany firenena Madagasikara izany Jesosy malala atreo anao manokana tompo malala amin'ny firenenay tena hoe ho firenena Madagasikara ho anao tokoa tompo malala ao zavatra miseho ao ny aretina ny karazany ao ny any fonja tompo malala ny tsy fandriampahalemana ny ady trano ny tsy fakazohan-kevitra isan-karazany tompo malala ao ny mbola fanompoan-tsampy mangeza izany firenena izany Jesosy malala tena hoe atrehanao manokana izany firenena izany tompo malala ao ireo misy aretina tompo dia ianao ny ilay diaka taminao ny tompo malala ny anaisitra aloha ranona aretina dia efa hiala tsy anankera amin'izy ireny tsirairay avy akoreny fonja tompo kasihanao izy ireny mba tena hibebaka sy fony anatrehanao ary verina somatsara ny fiarahamonina fo mamindrafo amin'izy ireny tompo apetraka ampelantananao koa tompo malala ireo tsy manan-kialofana tsy manan-kanofoana ao koa ny donam-pahoriana tompo malala ianao ny namindra fokapitraka azy ireny tompo ary ianao ny ameno mibanga amin'izy ireny tsirairay avy dia tena hoe tsy ho anan-java-mahorana izy ireny tompo malala io eo ambany elatra koa tompo ary maro ny bebaka hiala fanompo-tsampy isan-karazany tompo malala tena hoe mba hiverina eo ambalanao izy ireny amin'izao andro faran'izao dia rehefa tonga ianao amin'ireo lanitra tompo malala izany Madagasikara anay izany Jesosy malala ho betsaka ny vovonja ho betsaka ny tsenanao amin'ireo lanitra indrindra fianakaviana anay tsirairay azy izay nahainao izany teny izany androany izay manaraka izao fandarana vavaka fiambenana izay isan'andro engany tompo malala tsy ho verimaina ny fotoanan'izy ireny lany ny torimason'izy ireny nariny ny connexionn'izy ireny lany teto tompo malala matoky sy mihitsy efa tsy ho verimaina izany fa tena hoe hanokatra ny lanitinao amin'izy ireny tsirairay avy dia apetraka hivendra am-pelatananao tompo izany teny izany tena hoe hipaka ny anatin'ny fony tsirairay avy dia hipaka ny Madagasikara anay tsirairay avy koa mba tena hoe ho feno fankatiavana
malagasy Jesosy apetraka eo am-palatananao ko tompo malalo ao ny mpanomponao zay mana programa raha ampitsy tompo malalo tena hoe ianao ny tantana ny diany ho tafavena Soamantsara ho tonga Soamantsara amin'izay tany andehanany dia tena hoe fanay masinao ny hitsinjo lalana azy araka ny alehibe indrindra foana tompo malalo amin'izao mpanomponao zao amin'ny programany dia apetraka feny am-palatananao ko ny diany tena hoe eniko voninahitra ao eniko ny asoavanao dia raha saraka eto izay amin'izao fotoana izao Jesosy malalo dia izay ny tsara tompo malalo falaifaina masina sarobe tompo anenika ny tsiraray avy dia ny anjeny masinao koa ny tompo manodidina ny tsiraray avy hiatrika toromasina ny tokantrano tsiraray avy amin'ny samy tany misy azy ireny tompo malalo dia tena hoe ianao ny niaro azy ireny ao mbola miasa tompo malalo ianao ny tompo niaro azy namboatra amin'ny programany tena hoe feny ny herinao mandrakariva izy ireny ary feny fiarovanao mandrakariva dia voninahitry ny anaranao rery any tompo nanaovako izany vavaka izany betsaka amin'ny tikolazaina tompo fa kely tsy tafavoaka ny vavako dia ianao ny nameny mibanga tompo malalo ianao mafantatra izay mahasoanay tsiraray avy dia makasitraka tompo malalo ny amin'ny fanatrehanao tiana loatranao Jesosy malalo alleluia amen. Alleluia, misaotra betsaka ny anabavy amintsika atao anatin'izay mahavany Koeta no nitondra ny vavaka firenena mahafinaritra be zany. Dia hotainy Andriamanitra tolera tsika tsirairay avy tapitra ny fandarantsika. Rapitso dia tokony isy ny fandarana. Mety tsy eto amin'ity toerana ity fotsiny anaovako ny fandarana rapitso fa any amin'ny toeran-kafa dia nareo izay any Bordeaux sy ny manodidina raha misy maniry iona dia any manomboka rapitso hariva dia miala andray nefa raha kapitso maraina hotain'Andriamanitra ary tsika rehetra samy mahery ny Gamalela moa groupe Gamalela dia mbola miandrandra foana amintsika misaotra tsika raha ho an'izay efa nanoana n'izany groupetsika Gamalela zany raha mbola misy azonao atao dia mbola afaka manoana ianao maro ry havana ny hoe fandarana zahako lasa kely ny saiko misy fotoana mahita fandarana ohatran'izao ataontsika izao dia misy soratra hoe toany le fandarana misy ohatra hoe mpanompon'Andriamanitra mitory-teny dia tonga dia misy soratra mipotra mihitsy hoe alefaso M-vola alefaso Airtel Money alefaso Western Union alefaso an'izao ny fanohananao ny fandarana dia variana hoe Jesosy ny fandaranay tsy asianay an'izany fa ny anay mba asianay fotsiny dia izao hoe batoany ny sahirany manana groupe tsika Gamalela groupe Gamalela anarany eto amin'ny fandarana andramboka izao dia raha manome voly ianareo izay voatsirambo ny taninareo tsisy hoe betsaka tsisy hoe kely fa ny kely foana tsy maintsy tambatambatritsika ary tsy nisy ny arary raha tsy nisy ny raim-bilanja anankidimy alleluia ka raha misy raim-bilanja 5 any amintsika dia sasa manana roambilanja telombilanja dia rehetrarehetra natambatritsika dia tsy maintsy avitantsika zavatra ho an'ireo ankizy sahiran'ireo tadidio fa 5 euro zany raha vazantsika vola malagasy dia mahazo yaourt firy ho an'ireo ankizy ireo ka ny angatahanay zany dia izao zay tsy mangataka hoe manao SOS satria toany ny fandarana fa ny angatahanay dia toany ny fikambanana izay eto amin'ny fandarantsika dia ny akiradio zafady tsy ny akiradio tsy toanana fa ny groupe Gamalela ny volamenareo alefantsika manontolo any amin'ny groupe Gamalela any amin'ny Madagasikara ananantsika sahirana raha misy azonao atao nefa raha tsisy azonao atao tsy maninona akory Andriamanitra koa mitahantsika tsirairay avy voninahitra n'Andriamanitra raha mbola tsy tonga amin'ny raonandry Jesosy ionetsika rapitso aza diny fa ny akiradio mandeha foana ny fandarantsika eto ny tapitra fa ny akiradio mandeha foana isaky ny adatelo misy toteny www.andrambokaizao.com misy toteny isaky ny adatelo amin'ny ray amin'ny efatra ny fito amin'ny folo maraina rapitso amin'ny folo maraina mandeha ao zao fandarana zao raha tsy nahino anao androany dia amin'ny ray amin'ny efatra ny fito amin'ny folo alina mandeha foana ny fandarana samy hitahin'Andriamanitra mahereza faly be mihitsy niaraka taminareo teto androany ny voninahitra taveritsika ho an'Andriamanitra misaotra ny anabavy mami vavaka fanombohana raha anabavy lovely tamin'ny toriteny mahafinaritra be anabavy ama tamin'ny vavaka nafinaritra samy hitahin'Andriamanitra halleluia amen.